Zavonmanitra Give manolotra anao ny vaovao. Give, mandy anao. La 4G Batelma vous présente Ny vaovao. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Un savoir-faire pour agrémenter vos cocktails. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny Spaghetti Francia. Spaghetti Francia, safidiko, safidintsika. Couche molle fixe, manolotra anao ny vaovao. Blue Line TV safidy tsara indrindra manolotra anao Ny vaovao. Nafindra fa tsy nahena ny tedi-bolan'ireo ministera telo misana mivantana ny fandriam-pahalemana eto amin'ny firenena, hoy ny ministry ny vola sy ny tedi-bola. Andikany maro ho tsy fanomezan-danja ireo ministera telo ireo io famindrana tedi-bola ho tantanin'ny ministera hafa io. Eo amin'ny filoha frantsay ny filoha pirenena Rajonary Mampianina aorianan'ny fankalazana ny feti-pirenena. Andrasana ny fahasahin'ny filoham-pirenena malagasy ady ny fahazahoana tanteraka ny Îles Éparses amin'ny filoha frantsay. Mpitandro ny filaminana manodidina ny arivo no isanan'ny fitandronan'ny filaminana mandritry ny fetin'ny fahaleovantena. Izy ny fizavana karapanondro eny an-dalana amin'ny aliny 20 jona. Zazalahy 20 isany no natao didipoitra tamin'ny hetsika didipoitra fahobezany karakarain'ny antoko malagasy miaramiainga androany tao amin'ny commune Amboditrolo Mahitsy. Nanala fahasahiranana ny ray aman-dreny ny tanjona. Maresaka iraisam-pirenena nanatanteraka fionana voalohany tamin'ireo filoham-pirenena anatin'ny vondrona Europeany Emmanuel Macron izay nanomboka omaly tao Bruxelles. Nisongadina tamin'izany fananganana ny Fonds Européen de Défense. Nandidin'ireo arahanao afaka fotoana fohy. Finaritra tompoko lasy tompoko vavy manasanao ary anaraka ny fampalalam-baovao Kolo TV hatramin'ny farany atsitika aminao ety am-piandohana fa manambahiny sampana fampalalam-baovao amin'ny ity alina ity falohany andraisantsika ny vahiny. Nafindra fa tsy nahena ny tedi-bolan'ireo ministera telo misana mivantana ny fandriam-pahalemana eto amin'ny firenena. Hoy ny ministera ny vola sy ny tedi-bola midika ve izany fa tsy misy antony ilana azy tsony ireo ministera telo ireo fa na dia ny Andry Raharson. Tsy mazava maro ny fanambarana natao ministry ny vola sy ny tedi-bola omaly mikasika amin'ny fampianana mahatratra 7 miliara ariary ny vola hoentin'ireo ministera telo miay mivantana amin'ny fandriam-pahalemana eto amintsika. Nambarana tamin'izany fa tsy nahena ny vola hoentina miady amin'ny tsy fandriam-pahalemana fa nafindrana ministera izay tao taminy ihany. Midika ve izany fa tsy misy antony ilana azy intsony ireo ministera telo ireo dia ministera ny fiarovam-pirenena, sekretera mpanjakana miay zandary ary ministera ny filaminam-bahoaka sa tsy ireo ministra telo no hitandrena tantan'ireto ministera miay mivantana ny fandriam-pahalemana no mitantana ny vola iadina amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Ina ihany koa ilay lazaina fa paikady ombona no entina miady amin'ny tsy fandriam-pahalemana ka tsy maintsy inga ministry ny vola no hitantana azy. Hamatsiana ilay paikady ombonana ve ny indraman'ilay 5 tapitrisa dolara tany amin'ny Deutsche Bank dia izy fetraka mivantana amin'ny isiny fandriam-pahalemana izay fototra voalohany fampandrosoana maro eto amintsika ka tsy hampandosy ireo mpandraraha ampiasan'ny volana eto na teratany. Io na vahiny ve izany? Miaraha mahita ny firongatry ny tsy fandriam-pahalemana manerana ny nosy. Noho ny mbola tsy fisian'ilay paikady ombonana miampy ny tsy fahaizan'ireo mpitantana ny ministera telo miay mivantana ny fandriam-pahalemana hatraiva na mpirongatra ny tsy fandriam-pahalemana amin'izao fotoana izao toy ny asan-dahalo, kidina-pinina, fanendahana miaro famonoana amin'ny andro atoandro, vakitrano miaro fanolanana, raha tsy hitsanisa afa-tsy ireo. Fomba fitantanana vaovao ka narakitra anaty LFR 2007 zany io famindrana teti-bola io, ny tsy fampiarana ny mangarahara amin'izay zava-dehibe tantanan'ity firenena amboniny ity toy ny famindrambidrana teti-bola lazay ministry ny vola izao ny mahatonga ny mpanao politika sy ny fiarahamonim-pirenena milaza fa manjaka ny kolikoly ary tsy hita ny fampiarana ny tany tantalana atao amin'ny mpitondra.
Ankoatra ny vary mangatsiaka miisa efatra ankavitsiana ny volavolan-dalàna tonga teny amin'ny anteny mera-pirenena nandritra ny fivoriana ara-potoana voalohany izay ifarana afaka 7 andro toy ny mahazatra fipasohana ny mpitondra sy ny gouvernemanta no nataony ny filohany ity androm-panjakana ity Fezora Faly. Miroso amin'ny tokony ho izy ny asan'ny parlementera ho ny filohan'ny anteny mera-pirenena androany raha nanontaniana mikasika ny asa vita tao anatin'ny fivoriana ara-potoana voalohany teny Tsimbazaza izay ifarana afaka 7 andro. Fandinihana ny lalàna mifeny teti-bolana ny sipantsina 17 ny fianan'ireo solombavambahoaka tamin'ny gouvernemanta sy ny fanofanana ireo solombavambahoaka no nambarany ho asan'ny songadina tamin'izany. Eo amin'ny lafiny volavolan-dalàna dia maromaro ihany no nandalo teo ary anisan'ny tena goavana amin'izany dia misy le mahakasika ny fanitsiana ny volavolan-dalàna fanitsiana ny teti-bolam-panjakana tamin'ny taona 17 dia misy ihany koa ny fiaonana tamin'ny gouvernemanta, fiaonan'ny solombavambahoaka tamin'ny gouvernemanta ary nisy ihany koa zany ireny fanabeazam-bo ny ambaindain'ny solombavambahoaka. Miroso amin'ny tokony ho izy ny asan'ny anteny mera-pirenena, tsy anteny mera-pirenena ihany fa ny anteny mera-rotonta ka dia heverina fa misy fiantraikany mivantana any amin'ny vahoaka ny vokatry ny asa izay natao satria ny mifanohitra amin'izany kosa ny zava-misy raha ny fanadihadiana efa nentina tao anatin'ny fampahalalam-baovao. Tsy mandroso araka izay voalaza ny asa ary tsy hita taratra izay tambena andraikitra ataon'ireo solombavambahoaka manoloana ireo vahoaka ny fidy azy. Rafitinina ny fizotra ny fivoriana tato anatin'ny volana Jona. Ny voalohan'ny volana Jona, ny fiaonana teo amin'ny gouvernemanta sy ireo solombavambahoaka ary dokadoka ny betsaka tao anatin'izany. Solombavambahoaka 770 no nagataka handray fitenenana. Antsoratra kosa ny namaliana azy ireo fa tsy tao anatin'ny ady-hevitra araka ny tokony ho izy. Tratraina foana ny fanajana ny lalàna saingy tsy misy ny fampiarana izany. Ny fafitony volana Jona, efitrano babangona no hita teny Tsimbazaza raha toka tokony ny ady-hevitra momba ny volavolan-dalàna mikasika ny fanitsiana natao tamin'ny fifanekena momba ny fifanakalozana ara-barotra iraisam-pirenena. Ankoatra ireo, tsy mbola fantatra hatreto ny hafarana ny volavolan-dalàna 8-7 mikasika ny fanatsarana sy fanomezana fahaleovan-tena ny seni natolotra ny solombavambahoaka Jaosera Irene ary misy mikendry ny tsy ahatotosa izany. Teo ihany koa ny fanemorana ny fandinihana ny lalàna mifeny teti-bolam-panjakana 17 ny 14 Jona lasa teo no ny fandaminana ny olana manokana ny solombavambahoaka iray voantso ny chaîne pénale anti-corruption saingy tsy namaly ny antso. Nisy ny fiaonana tsy azo natrehina ny arahan'izy ireo tamin'ny minisitra ny fitsarana ary ny afara tamin'ny fanafoanana ny fampiantsoana ny solombavambahoaka voakasika ity ny raharaha. Ny fandaniana ny lalàna mifeny dinapokon'olona hatreto no hita nisy vokany tany fotony. Nisy ireo distrika sy faritra izay namerina indray izany dina efa ampifehezana izany, mbola andrasana kosa ny didy fampiarana mikasika izany. Isan'ireo mbola andrasana andalo hatreto ny lalàna momba ny fitrandrahana renakibon'ny tany, ny volavolan-dalàna momba ny mpiasam-panjakana, ny volavolan-dalàna momba ny indostria sy ny maro hafa. Itadiavana fivoriana tsy ara-potoana azoana tambin-karama ambony. Indray ve ny fandinihana ireo lalàna ireo izay tsy ho vita ao anatin'ny 7 andro. Ireo solombavambahoaka ihany koa izay saika namonjy ny toeram-piadidiana avokoa amin'izao fotoan'izao. Teboka maro amin'ny fanovana ny firenena no andrasan'ny rehetra mandritra ny kabarin'ny filoham-pirenena mandritra ny fankalazana ny fetin'ny fahaleovan-tena. Teboka 3 no andraindraina hoy ny mpanao politika izay nanontanianay Gaetan Andriatsilavo. Mankalaza ny 17 taona ny fahaleovan-tena i Madagasikara afaka 3 andro. Miandrandra fandrosoana ny vahoaka, miandrandra fanapahan-kevitra sy oveovana azo tsapahitanana avy amin'ny mpitondra. Ikabary ny filoham-pirenena fampanantenana toinina indray no arosin'ny vahoaka malagasy. Raha ny lojika ny tany republikanina, eo ampelantanan'ny filoham-pirenena ny fahefana, ahafahana manome endrika hita maso ny fampandrosoana ara-tsosialy sy ara-toekarena. Tsy afa-miala amin'ny tany demokratika ihany koa ny fisian'ny fahasamihafahan-kevitra. Tsy vao voalohany no nisy ny fiantson'ny filoham-pirenena mangataka fiarah-miasa amin'ireo vondron-kery hafa, saingy tsy mbola hita ny fanatanterahana izany hatreto. Fanontaniana petraky ny maro no hoe inona ny fepetra sy fanapahan-kevitra entitra ho raisin'ny mpitondra anesorana ny savorivory politika eto amin'ny firenena. Roviana vo isy ny tany-tandalàna sy ny fahafahana maneho hevitra amin'ny mahatany demokratika ny Madagasikara. Ho an'ny mpanao politika, ny famalina ireo fanontaniana ireo no vahaolana
ampilamina sy ampandroso ny firenena. Demokrasia voalohany indrindra zany hoe mba hitovian'ny olona fa tsy misy olona gadraina nefa ny tsy atsogadraina ny sasany gadraina nefa tsy tokony gadra zava-dehibe zany amin'ny faina vahoaka ary tsy fisy demokrasia mahatonga zany fahazahoana amin'ny maneonivony zany ilain'ny vahoaka demokrasia daholo fiditsay ilaina ny tanàna ny tany-tandalàna mila tany-tandalàna tsika mba azahoan'ny rehetrarehetra miaina milamina sy misy fiarovany lalàna ary ny farany tsy de tavintsika rehefa vita ny ataontsika hoe demokrasia firenena tandalàna dia ny zava-dehibe izay tena tsy azo dinganina mihitsy mahatonga an'izay resaka sosialy teneny izay dia ny hoe fahaizany tantana ireo telo ireo miaraka dia miadana amin'ny vahoaka malagasy raha vao mikitringa io dia tokony hiala ny fitondrana izay manao zany. Raha zohina ny kabarin'ny filoham-pirenena hatizay toy ny mahatsapa-tena ho tsy tompona andraikitra amin'ny zava-misy ankehitriny izy fa ireo afa sy ireo mpanan-korontana araka ny famaritany azy no olana ho an'ny firenena. Raha ny zava-misy ara-toe-karena ankehitriny tsy mbola hita taratra mazavatra eto ny hoe ahoana ny fomba mahomby hialan'ny Madagasikara amin'ny efekinan-doha amin'ny any ivelany fa indrindra mba handraisan'ny Madagasikara ny tanany ny ampahany betsaka amin'ny fikirakirana ireo arena samihafa eto amintsika. Misatra ny fahatongavan'ny mpamatsy vola vahiny tsy mazoto ampiasa vola mivantana ny mpiara-miombonantoka. Hita eto sy eroa ny grevy sy ny fitakiana samihafa izay tsy hatambaolana mazava. Maro no mametra-panontaniana ankehitriny amin'ny antony safidianana ny kompania pitaterana Air Austral anarana ny kompania Air Madagasikara. Tsy mazava isafidy eo noho ny olana arabola iainan'ity kompania vahiny ity. Hatreto aloha tsy mbola vitany sy ny fifanarana. Lili Rabiata. Ny sesy tato ato ny fitondrana fanazavana ataon'ny kompania pitaterana Air Austral amin'ny voalaza ho olana arabola iainan'ity orinasa ity. Raha miparitaka ny vaovao milaza fa miaina fatiantoka lalina ny kompania Air Austral, mamaly izany ny tompona andraikitra ary milaza fa tsy marina ny vaovao ahely. Ny zava-misy aloha hatreto tsy mbola vita soniny fifanarahana ataon'ny kompania Air Madagasikara sy ny kompania Air Austral. Izany hoe tsy mbola nisy ny fanomezana vola tokony ataon'ity kompania vahiny ity. Ny mifanohitra amin'izay mitaky ny andoavany ny fanjakana malagasy sy ny trosan'ny Air Madagasikara, izy ireo mialohany ampiasana vola. Ny tsy fananany Air Austral ny teti-bola 700 tapitrisa euro izay mbola tadiavina ankehitriny anefa no antony tsy rosony. Mitentina 20 tapitrisa euro io trosa takiny izy ireo alohan'ny fanjakana malagasy io. Aorian'izay anefa ny kompania Air Austral no voalaza fa hitantana ny Air Madagasikara. Tsy vao izao io kompania vahiny io no miaina fatiantoka. Ny taona 2024 rehefa nalefa tsy nitantanana tsy miankina intsony ny kompania fandraisiny ny fanjakana tamin'ny alalan'ny vondrom-paritra ny orinasa Sematrano nanana mipetra-bola betsaka indrindra. Tsy afaka mitazona orinasa arabarotra nefa mivondrom-paritra, mitady fiara-miasa amin'ny tsy miankina ihany koa ny kompania Air Austral saingy tsy mbola tanteraka hatreto. Tsy mahagaga araka izany raha mbola sarotra tahaka izao ny ainan'ny kompania Air Madagasikara ary raha sahirana ihany koa ilay kompania vahiny ny anteherany. Kompania io ambany fiahiny ny vondrom-paritra ny La Réunion no omena hitantana ny 770 isanjato ny teti-bolan'ny kompania nasionaly malagasy. Raha tsorina tahaka ny hoe orinasa mpanjakana any La Réunion no omena tantany ny faritra Analamanga eto amintsika noho ny olana arabola iainany. Inona ny fanarenany azo andrasana amin'ny fifanarahana io? Raha izay ny raharaha mahakasika ny fanomezana ny fitantanana ny orinasa Air Madagasikara ho an'ny faritra ao La Réunion. Fantatra ihany koa fa iona amin'ny filoha frantsay ny filoham-pirenena Rajoelina Armapianina aoriana ny fankalazana ny fetim-pirenena. Tsy fantatra aloha ny fahasahin'ny filoham-pirenena malagasy ilaza ny raharaha Ilze Parsa. Lili Rabiatatra. Taoriny ny dina ataon'ny filoham-pirenena tany Allemagne izay tsy nandraisan'ny filoham-panjakana azy. Mitodika ny Frantsay indray ny diany. Iaona amin'ny filoha frantsay Emmanuel Macron tenany aorian'ny fankalazana ny fetim-pirenena raha ny vaovao voaray. Inona ny anton-dia? Hatreto tsy misy fanazavana mikasika io dia io. Andrasan'ny maro kosa ny hoe asa hiady ny tombontsoan'ny firenena malagasy manoloana ny raharaha Ilze Parsa amin'ny filoha frantsay mivantana ve ny tenany. Raha toa ka tsy nasiany teny izany nandritra ny fandraisam-pitenenany tamin'ny fivoriam-ben'ny firenena mikambana. Iresaka mikasika ny fankana-keriny andreo vahiny teratany frantsay ihany koa ve izy, izay efa nanaovany masoivy frantsay miasa eto Madagasikara, Véronique Voulon, antsoavo ihany koa. Fotoana afantarana ny politikan'ny frantsay amin'ny fifandraisana ara-diplomatika amin'ny firenena malagasy taoriny nahalaniny Emmanuel Macron io fotoana io raha isy marina ny fandraisana. Hatreto aloha raha ny hita
mirona amin'ny firenena sinoa ny filoham-pirenena andrasana izay ho fanehoan-kevitra ny filoha frantsay amin'ny fifandraisany firenena rontonta manoloana ny tsy fandriam-pahalemana miatra amin'ny teratany frantsay na vahiny mizaka ny zoam-pirenena frantsay ny kolokolo misy eto amin'ny firenena ny mikasika ny Elysée-Parsa sy ny fifidianana amin'ny taona 2024. Araka nefa nambaran-teny am-piandohana dia manambahiny ny sampana fampahalalam-baovao amin'ity alina ity tsy zany fandriamatoa Ramarsona Yandry izay namorona ny groupement des professionnels de l'énergie à Madagascar miarabana tonga soa eto amin'ny sampana fampahalalam-baovao. Fanontaniana apetrako aminao ianareo misehatra ao anatin'ny izay hoe angovo zay énergie ahoana inona tsara ny tena hita hoe groupement des professionnels de l'énergie à Madagascar ity. Miarabanao David, miaraba amin'ny mpanatrika rehetra ihany koa. Groupement des professionnels de l'énergie à Madagascar zany hoe vondrona iray ikambanan'ny manam-pahaizana rehetra sy ny orinasa tena misehatra sy miasa ao anatin'ny tontolon'ny angovo sy ny herinaratra. Ny orinasa kely indrindrany ao dia manana expérience 10 taona ary misy mihoatra ny 30 taona. Dikany mieritreritra izay fa ao anatin'ny vovonana na io fikambanana io dia ho voafehana tanteraka ny tontolon'ny angovo sy ny tontolon'ny herinaratra. Ny tena fiforonana dia tamin'ity taona ity ary ho amin'izay fiforonana izay ary dia misy inauguration officielle ataonay rapitso. Fa ny fiarahana ireo efa naharitra taona vitsivitsy. Ina moa ny tandokanareo hoe ny vondrona ho fikambanana ray? Mazava be. Ny aina tanaty fijaliana atsina hoe délestage tsika nandritra ny taona vitsivitsy izay tsy hitoroka hoe olona avy aiza na avy aiza. Fa saingy izao ny tena mipetraka eto Madagasikara, manana fianakaviana eto Madagasikara, miaina ao anatin'ilay tontolon'ilay délestage dia mahatsiaro tena hoe mijaly dia mifandray tanana izay. Nareo misehatra ao anatin'izay angovo izay olana be eto amin'ny gasy ty resaka angovo ty tsy voafehy atsika mihitsy indrindra zao ny mahakasika ny orinasa Jirama izay ataontsika hoe mitsipozipozy ihany amin'izao fotoana izao. Ao anatin'ny Jirama misy ny hoe eny hoe ho ampiakarina ny facture-ny Jirama fa olana ve zay amin'izao tsika miteny izao ho an'ny gasy manokana. Zao ny Jirama dia orinasa mpanjakana. Amin'ny orinasa mpanjakana anazy zay dia tokony manao asa ho an'ny vahoaka zany service io. Ny vahoaka mahantra vao niala tanatin'ny crise tamin'ireny transition reny tsika dia iveriko hoe tsy vao mainka ary mampijaly vahoaka zany raha io mbola ampakarina le facture. Jereo angefa vidin'ny jiro eto Madagasikara mitovy amin'ny vidin-jiro any andafy la Frantsa nefa ny fahefa-mividintsika tsy mitovy amin'ny fahefa-ny vidy. Ny karama raisinao tsy mitovy amin'ny karama raisin'ny olona any la Frantsa. Dikany tsy vahaolana mihitsy raha tena hoe hitondra firenena ianao hitantana firenena ho an'ny tombotsoam-bahoaka lalana hafa jerevana fa tsy mifampiakarana an'ilay facture ary possible zay lalana hafa zay. Ho resantsika zay lalana hafa zay rehefa avy eo fa mahakasika an'izay hoe fanovanao anatin'ny Jirama zay hitako teo tanatin'ny LFR farany teo fa ho ampiakarina ny subvention ny Jirama fa olana koa ve zay? Zao zavatra roa jerevana amin'ny ohatrany. Ny orinasa anankiray rehefa mitotongana atahorana ho very sy ho faty tanteraka dia mampiakatra mampitombo capital. Mety zany azo eritreretina hoe akarina le subvention saingy izao ny olana resaka teknika io tsy resaka subvention irery ihany fa mila fehezina tsara koa ny teknika, mila fehezina tsara koa ny mpiasa. Dikan'izany mibetsaka nanao hoe nanao subvention fanjakana sy ny fa saingy tsy izay ihany ny olana ary raha mety tsy dia tena any lalana fa vao aloha le problème teknika dia atao mahazo toerana tsara amin'izay tokony ho izy ny mpiasa misy mahay be ao tena misy mahay misy mahavita miracle mihitsy ao fa voavahy eo. Inona ro vahaolana raha arosonareo avy amin'ny groupement des professionnels de l'énergie à Madagascar zay? Zao averiko ilay nyteniko teo hoe fikambanana anankiray io misy eo amin'ny 4-5 eo zahay ao anatiny. Zahay tompoko na ianao vahoaka tsotra na ianareo orinasa na ianareo mpitondra fanjakana zahay gasy teraka teto amin'ity tany ity firenena iraisana ity afaka mifanampitsika afaka mamahy ny olana ao anatin'ny angovo tsy afaka mamahy ny olana politika
fa ny olana ao anatiny angofo raha mahakasika ny jirama zany atsoy zay fa afaka manampy anareo be dabe mihitsy zay afaka tenenao ve ny ahoana ny olana amoahana ny jirama zay zao zavatra misy am'izao fotoana zao dia hoe tsy ampy 40 mégawatt tsy ampy 100 mégawatt tsy ampy 100 mégawatt na Tananarivo na ivelany dia hoy hoe efa natotro tany amin'ny primature zany eritreritra zany tamin'ny taona lasa nisy valiny mbola tsy misy valiny aloha fa zao le ohatra ireo orinasa kely be da be na orinasa ngeza be da be ao anatin'ny groupement reo nge afaka manangana 1 mégawatt kely be da be manodidina Tananarivo fa rehefa mitsangana le 1 mégawatt kely be da be dia déconnectenao le manodidina Tananarivo dia dikany zany lasa tsy misofra intsony Tananarivo ville izy le mampijaly amin'izao fotoana zao ohatra raiky fotsiny zay fa tsy Tananarivo ihany le resahako fa ny groupement misy anay le GDPEM misy anazy manerana Madagasikara dia afaka manangana zay kely be da be manerana Madagasikara ary raha manangana 500 kilowatt ianao makanisangeny maiva tanàna misy natao maiva tanàna azo jerevana zany mahomby zany mihena ny carburant raha manangana zany kely be da be zany tsy miandro roa taona 9 volana 10 volana 7 volana raha ela indrindrany dia ho zakany gasy ary ve le fahavolana zay David tsy mandoa facture atsika amin'ny jiro amin'ny masoandro raha ohatra tsika ka maka jiro amin'ny masoandro za tena manao fanamby aminao fa azo zaraina roa facture ny jirama dia ny fitaovana ampiasaina ve avo be ny vidiny azo ifanarahana foana zany raha tsy ananana zao le vola azo alotsy kelikely le izy mandrapatonga le zizi ananana azy fa tsy any ny olana fa hoe vonona ve tsika andeha amin'io ka zay foana mantsy ny olana hatrizay hoe tsy manamboly ny Madagasikara tsy manamboly tsika afaka anaovana le solution azafady Andriamatoa David ny teny anao hoe tsy manamboly tsika nefa ny ohatra ny misy atao ihany ange mbo manamboly fa saingy vazaha misy atao ihany ange ao Saofika fa saingy vazaha misy atao ihany ange ao Behenjy fa saingy vazaha misy atao ihany ange any Volobe fa saingy vazaha daholo zany rehetrarehetra fa nareo gasy daholo gasy zay gasy iotariako io gasy dia mitovy amiko daholo mazava ngam'izay fa ho velabelatsika zay amin'ny manaraka fa isoranao vahiny teto amin'ny sampana fampalala mankasitraka mankatelina Andriamatoa David voninahitra lehibe ho an'ny mpanaraka ny radio sy télé kolo mandra-piana tokoa alohany anozatsika ny vaovao ireto misy dokavarotra Parabole andray zao ny tena sura ny l'engagement ve mila décodera 0 ariary sura fa zay vao teny ivoaka ny sary sura oya hoe sura idirana idura sura Parabole Madagascar tsy misy engagement sady maimay pona ny installation Parabole Madagascar la télé comme je l'aime. Mandy ianao vitamine singa soja naturel centre malefaka manome hery sy manatsara ny hoditra manalefaka hatrany sy mamelombelona ho an'ny fotoana mamindrindra iainako ampiasaiko Giv mandy ianao. Ao amin'ny Blue Line TV dia namidy manokana 70 isan-jato be zao azonao ny chaîne rehetra mandritra ny ray volana 45 000 ariary ny chaîne rehetrarehetra fa lasa 30 000 ariary raha makatelo volana mihoatra. Blue Line TV io ny tolotra mora indrindra tsy voatery mividy lafo tsy misy engagement ary tolotra azonao jifainy eny amin'ny mpanjijara Blue Line rehetra eny amin'ny tsena supermarché ary eny amin'ny shop Liantso. Blue Line TV safidy tsara indrindra. Spaghetti tena matsiro Spaghetti français mora vidy tsara qualité Spaghetti français tsy mirekidraikitra mora andrahoina mitombo tsara mora masaka avitana karazan-tsakafo Spaghetti français mampire
spaghetti Francia safidiko safidintsika. Akory lay e! Finaritra ranandria. Manaony? Manakory nareo? Akory ale? Salama aby. Mbola tsara. Za malagasy. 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 Sirop de canne à sucre fabriqué par Zam. Un savoir-faire pour agrémenter vos cocktails. Toi aussi, viens vivre l'aventure. Le casque VR est offert pour tout achat du nouveau smartphone Telma Dream. Le plus grand écran 4G avec 5,5 pouces, dual SIM, capteur d'empreinte pour seulement 364 000 arrière TTC via Mvool. Telma, numéro 1 des vrais cadeaux. Shell Extra Challenge ou lasa lavitra kokoa lalao-goavana miaraka amin'ny Shell Super Extra azona fiara sy solika mandritry ny herintaona raha handray anjara mividiana solika 2 alina ariary farafahakeliny eny amin'ireo station Shell na midira en page Facebook ny Vivo Énergie Madagascar fisoratana anarana manomboka ny 9 jona hatramin'ny 13 jolay fiara-miasa miaraka amin'ny Sikam. Maman, mange à tête. Tira jus. Misy jus ve azafady? Misy mihitsy ka. Tiandreo zao malaza aisopy no anarany ary misy karazana tsiro maro be izay ilaina ka anaovana kely ka ianao azafady. Ataovy anankiroa arany dia ataovy fraise sy mananasy. Aisop mora karakaraina. Aisop voankazo maro be efa voafantina ny nanamboarana azy. Aisop amamina hafa kely. Verina eto amin'ny fampahalalam-baovao isika 200 taona ny fifandraisana ara-diplomatika ny firenena Britanika sy Malagasy tafiditra ao anatin'ny fanamafisana izay fiara-miasa izany fanokafana indray ny masivoan'ny Madagasikara any Royaume-Uni nankalazaina androany koa ny tsingerin-taona naterahan'ny mpanjaka Britanika Elizabeth faharoa teny Ankorondrano narendra randranmanana. 200 taona izay ny fiaretan'ny fifandraisana ara-diplomatika eo amin'ny Madagasikara sy Royaume-Uni efa nanomboka tamin'ny fotoanana mpanjaka no natomboka ny fifandraisana teo amin'ny firenena Britanika sy Malagasy. Fanamafisana n'izay fiara-miasa mahomby eo amin'ny firenena rotonta izay no nentina nokafana indray ny mahasovoana Madagasikara miasa ny Royaume-Uni. Namoa an'izay fifankatiavana izay fifandraisany Madagasikara sy Britanika izay dia nanapa-kevitra fa amoa ny ambasadiny Madagasikara any Grande-Bretagne any Londres amin'izao fotoana izao efa manao ny pisipisondrehetra momba an'izay izahay izany hoe ny ao amin'ny lafiny diplomatika zany efa nandeha ny taratasy nangatana amin'izareo ny hoe réouverture apetrako izay satria tsika nanana tany dia noidina ka izay réouverture izay zany dia nankatoavin'ny filoham-pirenena amin'izao fotoana izao. Dingana maro no diavina amin'ny fanendrenany Masovo asian'ny Royaume-Uni na firenenan-kafa miainga amin'ny fifandraisana eo amin'ny rarambahiny sy ny mpitondra amin'ny firenena iray izany. Eto Madagasikara manokana ao aorian'ny fankataovan'ny firenena iray izany no miroso amin'ny fanendrena sy fanambarana izany mandritra ny filan-kevitry ny minisitra. Efa ny firenena sasany araka lazaiko reny hoe misy multilatéral misy bilatéral ka
tsy maintsy alana angatahana ny fankatoavan'ilay firenena fa angatahana koa ny fankatoavan'ilay organisme na ny organisation internationale zay miara-miasa amintsika mba samby anaiky ny roa totaka dia hoenitsika mindalana eny le izy a misy firenena tena maharitra telo volana vao manome an'izay valiteny zay a misy firenena mety angakaingana kokoa fa dia ho hitantsika zany fa tsy ho ela dia ho tonga zay rehetra izay a ary mitovy amin'izay koa ny ataon'le olona rehefa manendry ambassadeur izy a aty amintsika reny a dia mitovy misy ny lamina amin'ny fanendrena masovo miasa ny ivelany telo taona na filoham-pirenena ny era Jonary Mampianina mbola tsy nisy ny fanendrena masovo ary tamin'ny andro ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana no nisy izany farany mandeha hatrany ny resaka eo amin'izay fanendrena izay ary anisan'ireo anarana miverina matetika ireo olona akaiky ny fitondrana Slofra Soaraoana Ulrika Andriadina Rive Rakotovao sy Eliana Raveloarson miankina amin'ny fanendren'ireo masovo iasa tahaka ny any Frantsa, Suisse na Indonésia, ny tontolon'ny diplomasia sy ny fampandrosoana ny firenena. Nankalazana androany ny tsingerin-taona fa raiky amin'ny 70 taona naterahany mpanjaka Britanika Elisabeth Faroux teny Korondrano. Lalina loatra ny fantrana iainan'ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao hoy ny mpanao politika mivondrona anatin'ny force de changement ary tsy ho vitan'ny fitondrana ankehitriny intsony ny anarana izany antony ivondronan'izy ireo amaritra paikady anoloana ireo tompona andraikitra Fezora Valy. Miariary toy ny tafika andrefa-tanàna ny tsy fahombiazan'ny mpitondra ankehitriny amin'ny fitantanana ny firenena. Ito zany amin'ny fitotonga ny fari-piainan'ny vahoaka, ny fantrana sy ny gabraraka ary ny fanaovana tantely hava-drakotra ny harem-pirenena. Tsy afaka iandry ny taona 2024 intsony ny fanarenana ny firenena izay efa mikorosofahana tanteraka raha ny fanazavan'ny mpanao politika mivondrona ao amin'ny force de changement. Antony ivondronan'izy ireo maro anohitra ny fitondrana ankehitriny ary anova ny fomba fitantanana ny firenena. Raha malala fa hoe be ny zavatra tsy mandeha zany amin'izao fotoana izao misy zavatra manahirana. Dia izay koa ny tsara petraka hoe le président de la république inge tsika ao anatin'ny démocratie. Matoa hoe vondrona ny hery be dia be ny olona efa tsy faly mikorotana ary koa efa hoe efa tao anatin'ny fahoriana dia tsy maintsy avondrona ny olona izay mitovy hevitra zany ka hiaraka anarina an'ity firenena ity. Filohan'ny république hatreo manaraba tonga ny fin mandany tapitra amin'ny mandany. Nefa tsika tsy andra zay satria Madagasikara efa mijaly efa potika itsika menakavy dia izay le hoe fiaraha-mitantana izay zany hoe le gouvernement efa tsy mahavita azy fa eo zany ny fandaminana hoe hatraizany ny pouvoir ny fahefan'ny filohan'ny république ary hatraizany ny fahefan'ilay gouvernement vaovao izay ho atsangana miaraka amin'le hoe comité de salut national ity na salut. Isan'ny hevitra voizin'izy ireo ny fanomezana vahana ny tanora indraindraikitra amin'ny fanovana eto amin'ny firenena. Misy ihany koa ny tsy fanekena ny fiaraha-mitandana amin'ny HVM. Profo mitohaka amin'ny tendry io ny finiavan'ny Tananarivo aonovany tantaran'ny firenena. Ny firaisankina hoy izay ny resaka ato ny resaka démocratie sy ny fanoherana ny atao ato mba ho mpanohatra ray ihany ny eto Madagasikara hifanehitra amin'ny hoe reo manao izay mampikorosofahana ny vahoaka malagasy. Tsy azo andasana intsony izao fa mila arenina raharaham-pirenena, mila arenina teo-piainan'ny malagasy. Ary izay manao an'io dia afatra amin'ny fitondram-panjakana. Io izy io vonona reo hijerina ahoana ny fomba azahoana manarina ny firenena, hitambarany rehetra andeha makany amin'ny tombontsoa-pirenena fa tsy ferara amin'ny tantana tototo na fanambakana olona dia vonony Alain Andriamiseza sy ireo mpanohatra rehetra ireo hijery izay mahatsara ny vahoaka malagasy. Fa za dia teneniko izao tsy iray tantana amin'ny olona ahoana ny inona no ataonao. Tsy hitanareo izao fahorian'ny malagasy tsy izay batsiny mbola mahazo tsotsotra kely angamba mbola mahita an'izao tsara. Antoko politika maro no mivondrona ao anatin'ny force de changement miandrandra fanovana amin'ny fitantanana ny raharaham-pirenena ankehitriny. Isan'izany ohatra ny TIM, MAPAR, ny MMM, ny Emergence de Madagascar, ny DFP sy ny maro samihafa. Eo ihany koa ireo fikambanana sy vondron'olona samihafa. Andrasana ihany koa hatreto ny fijoroana ireo tena mpanohitra marina fa tsy manara-dreny rano fotsiny ihany manoloana ny fizotry ny raharaham-pirenena sy manoloana ny mety ho fanambazana na fijerena tombontsoa manokana. Taorian'ny fijoroan'ny tanora mivondrona amin'ny force de changement, nanangana ny vondrona ihany koa ny avy any amin'ny faritra tahaka ny avy any amin'ny faritra Ivatovavy fitovinany. Ny tanterahana io maraina io ny fivoriana nandinihana ny dingana manaraka ho atao ho an'ny eto Antananarivo. Lafim-baovao hafa kosa indray dia mpitandron'ny filaminana manodidina ny arivon'ny sanany fitandronan'ny filaminana mandritra ny fetin'ny fahaleovantena. Izy ny fizavana karapanondra eny an-dalana ny aliny 5 Jona. Io ny ranayfizao. Izy ny fizavana karapanondro mandritra ny fijerenany afomanga manodidina ny Farinanosy
sy eraky ny lalana ho an'ny aliny 5 jona. Anenika ny lalana rehetra ireo mpitandro ny filaminana anao fisafona mandritra io alina io. Ny 9 jona ho mafy ny fisavana ho an'ireo izay tonga mijery ny matso sy ny fety eny Mahamasina. Voarara ny fivarotana ao anatin'ny kianja amin'io andro io. Tsy azo atao ihany koa ny mitondra fitaovana maranitra izay azo avadika ho lasa fitaovam-piadiana. Ny amin'ny andro 20 ny volana Jona dia marina manokana fa tsy maintsy natao ny fanatsarana ny fipetrarehetra ny raisina ahafahana misoroka ary indrindra hanatratrarana ny tanjona izay voalaza teo anoloana dia ampahafantarina ny tsirairay fa tsy azo atao anisan'izany fipetra izany tsy azo atao ny mitondra fitaovana na eny fa na tsy fitaovam-piadiana aza fa ny fitaovana miendrika eo fitaovam-piadiana toy ny tavoahangy na ny vera zany toy ny antsy na ny zavatra hafa ihany koa izay tsy voatery ho voatanisa nefa mety azo ampiasaina ho lasa fitaovam-piadiana dia tsy azo atao ny mitondra an'izany miditra ao amin'ny kianjabe ny Mahamasina. Isy ny fanatsarana ireo fitaovana ampiasain'ny mpitandro ny filaminana entina anatevenana ny fiambenana mandritra ny fankalazana ny fetiny 20 jona mba hisorohana ny ratra sy ny fahafatesan'olona. Misy ireo olona izay mety mbola mitondra fitaovana na dia efa voalaza mialoha dia noho izany misy fanatevenana zany ireo portique izay ahafahana mamantatra ireo fitaovam-piadiana toy ny vy io ihany koa ny scanner. Ankoatran'ireo portique dia misy drone ampiasaina ary indrindra ny caméra de surveillance manodidina na anaty na ivelany ny kianja na ny lalana eto tampon-tanàna Antananarivo izay mety hiahihina na ny arakaraky ny loharanom-baovao izay voaray hitrangana ireo mety asa isindreo asa fampiororona dia ahitana an'ireo caméra ireo zany. Ho tapaka ny lalana manodidina ny Farinanosy sy eny Mahamasina mandritra io fankalazana ny fety ny fahaleovantena io. Ho entitra ny mpitandro filaminana raha ny voalaza tahaka ny isan-taona. Misy hatrany anefa ny tranga tahaka ny niseho tamin'ny taon-dasa. Nisy ny fisavana saingy nisy ihany koa ny fipoahana nandritra ny podium. Fipoahana izay nahafatesan'olona sy naratrana olona maro. Hatreto anefa tsy hita ny toy ny fanadihadiana. Andrasana raha isy marina ny fepetra entitra na kobaka mbava ihany. Manoloana ny raharaha Free News. Tsy manara-dalàna ny fiantsonan'ny tompon'ny orinasa raha ny fanazavan'ireo mpisolo vava tamin'ity androany ity. Tsy anaika hatramin'ny farany izy ireo ary nilaza ihany koa fa efa nanao excuse publique araka ny efa ny fanarahana. Fanady Michela Ranardzon. Taoriny toy ny andahatsoratra sy ny taleny famoana vao antsony amin'ny brigady misana ny eloka be vava androany ny tale general ny orinasa gazety Free News raha ny fanazavan'ny mpisolo vava tsy mifanaraka amin'ny lalàna mifeny serasera ny fiantsona azy. Sa antsony ianao en tant que olona inculpé amina infraction anankiray. Zay zany tsy mazava hoe fa maninona no ampanatsonao daholo nefa le lalàna ny code de la communication raha any amin'le pénal zany efa nitondra anazy zay teneniny namako teo tokony civil le izy raha hoentinao le izy any amin'ny pénal le code de la communication ne misy paikady ao anatiny sady lalàna le izy fa misy paikady hitondrana ohatrany ahoana fomba anaovana instruction le délit de presse ampanatsonao zany izany ampanatsonao eto tsika hatramin'ny tompony ilay gazety ary ampanatsony madame le DG moa zany de gaga zay hoe fa ho ampanatsonao atao inona moa le izy raha ohatra inculpenao zavatra ne tsy azonao inculpena satria ny lalàna de mazava hoe civilement responsable zany hoe raisina tsotsotra le izy mpandovola zany ianao raha ohatra ka voasazy ny fitsarana. Andin-dalàna laharana faharoa amin'ny telopolo no milaza fa ny taleny famoahana sy ny toy ny andahatsoratra no voantso rehefa sendra délit de presse na eloka amin'ny asa fanaovan-gazety. Andin-dalàna laharana faefatra amin'ny telo kosa milaza fa eny anivo ny fitsarana voatokony isany fampiantsona ny taleny ny orinasa nanome heviny koa androany ny mouvement pour la liberté d'expression misy ambadika politika ny raharaha Free News raha nambaran'izy ireo profira ihany koa fa tsy malalaka ny asa fanaovan-gazety ary tsy misy mandeha araka ny tokony ho izy ireo andin-dalàna ao anatin'ny lalàna mifeny serasera. Eritaona latsaka kely zay no efa niteny fa tsy mandeha amin'ny laoniny ireo le texte maro be ao anatin'ny code de communication io nefa moa zany le izy de
lanina arak'izay fomba nentiny zareo nandaniana azy any miatra zany le izy am'izao fotoana zao ary ny fampiarana azy dia mbola tsy mandeha amin'ny laoniny ihany koa eo zany no anairanay ny sain'ny mpanara-baovao sy ny olo-pirenena rehetra androany mety ho free news no tratra farapitso mety ho za mety ianareo pakasary mety olo-kafa zany hoe miverina mihitsy sika any amin'le adihevitra nisy heritaona latsaka kely zay hoe tsy mandeha amin'ny laoniny io code de communication io taorian'ny fifampiresana na ny médiation nisy ny excuse publique na ny fifonina amin'ny mpabe maso nataon'ireo voatora ny fanazavana trany ny hitatra ihany anefa ity raharaha ity raha tsy ahivana lahatsoratra nivoaka tao amin'ny free news ny 20 Mey lasa teo ny fototra izao raharaha izao lahatsoratra voalaza fa manala baraka ny lehibeny Antenimir Andoholona andrasana ny mety ho toin'izany. Manararaoam-pahefana indray ny mpitandron'ny filaminana manao opération fampandritany ao Ambato Finandrana amin'izao fotoana izao olona 4 ny voasambotra hatreto ary manambana hitrotra ny vahoaka Yona Saina. Manambana ny anao hetsika ny mponina ao amin'ny fokotany roa ao amin'ny commune Ambonivohitra Ambato Finandrana ny fokotany Tetikanana sy Ambolomborona raha tsy misy faran'izay aingana ny fandraisana andraikitra raisin'ny tompona andraikim-panjakana antony manoloana ny lazain'izy ireo fanararaotam-pahefana sy fanapara-pahefana ataon'ireo mpitandron'ny filaminana any amin'ity commune ity savain'izy ireo ny tranon'ny vahoaka ary makavola izy ireo raha ny fanazavany Andriamiarf Martin mpanao gazety ao Ambato Finandrana azonay tamin'ny Antso Tarby. Ny fisamborana fisavanana ataon'ireo mpitandro filaminana manao opération eto Taparana misy mantsy ireo vahoaka no milaza fa sady manao fisavana izy ireo no maka vola na maka zavatra ao atokantrano ihany koa izany nalona izay zavatra izay dia nisy ny fitarihan'ireo ray aman-dreny nandeha nionaka amin'ny tompona ndraika dia ny chef district Ambato Finandrana izay mitarika no OMC mo manoloana izay rehetra nefa dia tsy nahafa-pony vahoaka izany rehetra zany satria voateo izy ireo no very omby ankehitriny dia misedra olana indray amin'ny alalan'ny fisavana trano ataon'ireto mpitandro filaminana ireto tsy fokotandreo ihany fa maro no mitaraina ary raha mifantatra aza dia mbola maro ihany koa ny fokotany anaovana izao fisavana izao fa zay rehetra nandalomany aloha dia misy izay fitaraina izay avokoa. Olona 4 hatreto no voatazon'ny mpitandron'ny filaminana manatanteraka ity opération any amin'ny commune Ambonivohitra Ambato Finandrana ity. Ny fitazomana basy vita malagasy, ny fitondrana fitaovana maranitra andalambe, ireo no voalaza fa antony isamborana azy ireo. Tezitra manoloana izany ireo mponina satria fitaovana entin'izy ireo mivarotra no hitazomana azy any am-ponja. Raha ny zava-misy, tsy vao izao ny mpitandron'ny filaminana malagasy, indrindra ireo zandary no manapatra ny fahefana amin'ny vahoaka toy izao. Raha tsy ilaza fa tsy nitao-rano tsara, nentina taminao tanatin'ny fandaharana manokana teto amin'ny fahitalavitra kolo. Ho an'ny mpanara-baovao, ny kolikoly, ny firaisana tsikombakomba amin'ireo mpanao ratsy, izay no mby ao an-tsaina vao miresaka ny mpitandron'ny filaminana malagasy. Antenena ny fiovam-pitondrantenan'izy ireo amin'izao akatoko ny fankalazana ny fetin'ny 10 Alonday izao, ary indrindra ny fandraisana andraikitry ny mpitondra fanjakana faran'izay aingana. Araka nitatsika tamin'ny lohatenim-baovao teo zazalahy 20 isa no natao didipotra faobe sy nokarakarainy antoko malagasy miaramiainga androany tao amin'ny commune Ambohitrolo Mahitsy manala fahasaranana ny ray aman-dreny moa ity etsika ity izay maimaimpona tanteraka fa ny adiny miantarandrianay. Mitoetra ny hetsika ara-tsosialy karakarainy antoko malagasy miaramiainga. Androany, teto amin'ny commune Ambohitrolo Mahitsy no nanatanterahana ny didipotra faobe. Misy 20 ny ankizy nanaovan'izany, nisy ihany koa ny fizarana kilalao. Nanampy ny ray aman-dreny ity hetsika ity raha ny fanazavana. Ny antony nanaovana ity faobe ity tompoko dia noho nividim-piainana sarotrarotra tokoa dia nanatona an'ity hetra hoe ity maimaim-poana tompoko. Ny fietra atao zany dia ohatrany hoe fitsimirana an'ity tsy manana atao e. Zay tena marina. Fitsimirana an'ilay olona tsy manana. Misaotra anareo lehibe zay tonga eto amin'ity commune Ambohitrolo Mahitsy ity satria mahatsiaro sambatra mihitsy zay amin'izao fotoana izao. Dia engane mbo hito lalandava zao asanareo zao ary mbo lasa ambony ao amin'izay toerana tiany tanjona atongavana izy tompo. Antony mahatonga ny ankamaroan'ireo ray sy renim-pianakaviana tsy mahavita didipotra ny zanany eto amin'ity commune ity ny tsy fampinenty-manana ho izy ireo. Zava-dehibe araka izany ny didipotra faobe maimaim-poana tahaka izao. Ny tena olana amin'le resaka hoe be dia be ny ray aman-dreny tsy nahavita didipotra dia izao ilay izy hoe ilay fahefany vita ny vahoaka mihitsy ny tsy ampy.
ao amin'le resaka vola aloha amin'le resaka didipotra sy resaka fanafody. Ny zava-dehibe amin'ity resaka didipotra faobe ity dia voalohany indrindra aloha mahafa-pasiarana amin'ny vahoaka izy. Ary ny faharoa dia mba asa sosialy izay ataon'ny commune mivatana mihitsy amin'ny vahoaka sy ireo mpiara-miasa rehetrarehetra zany dia afaka mba amin'ny fotoana io no afaka hanatanterahana an'ilay asa sosialy. Ary ny fahatelo dia efa mahazatra mponina ny fisiany zao didipotra faobe zao isan-taona efa mba manantena an'izao foana zany ny vahoaka ety ambanivohitra amin'ny fiara-miasa amin'ny commune sy ny antoko malagasy miara-miainga no nanatanterahana izany. Tafiditra amin'ny vinany antoko ny fijerenany sosialim-bahoaka raha tsy aivina. Mbola maro ihany koa ny fiara-miasa mbola atao sy ny efa vita. Ny androany araka ny tenin'ny fanomezana dia eto Ambohitrolo-Mahitsy zao no ny androany. Dia marina moa fa tsy hijanona treto fa araka ny fananambara dia itoy manerana ny avaratrano manontolo sy ny faritra maro hafa koa. Raha ny eto Ambohitrolo-Mahitsy manokana no tenenina raha ny fiara-miasa miaraka amin'ny commune eto dia efa betsaka ny fiara-miasan'ny malagasy miara-miainga eto amin'ny miaraka amin'ny commune Ambohitrolo-Mahitsy. Ny ben'ny tanàna moa dia avy ao amin'ny atoko malagasy miara-miainga. Ny hetsika niarahana teto dia ny fanamboarana ny fanomezan-tanana, fanamboarana ny poste avancé any gendarmerie, ny fanamboarana ny lalana tamin'ny namerenana nanokafana ny foara tamin'ny heritaona dia ny fandokoana ny commune koa. Maro ny hetsika ara-tsosialy mbola ho tanterahana araka izany. Ohatra amin'izany ny fisian'ny tsena mora izay karakarain'ny vehivavy malagasy miara-miainga rehefa fotoana ny fidiran'ny mpianatra entina nampiana ny iray aman-dreny hatrany. Nivoaka ny valin'ny fanadihadiana vonjomaika ny budget programme par objectif régionaux na ny BPOR tamin'ireo faritra 17. Ny fahafahan'ny olona mahazo rano madio dia 30 hatramin'ny 5 isan-jato raha ny voalazan'ny manampahaizana dia 10 litatra isan'andro ny ilain'ny olona iray. Nisy araka izany ny fanomezana sy ny bendrano natao anangonan-drano izay niarahan'ny groupe Star sy ny Rotary Club Antananarivo tao amin'ny commune Ampanefy Fokotany Malao. Fanampanazavana. Manomboka izao dia afaka misitraka ny famatsiana rano fisotro madio ny communauté alalana Drasavavao ity. Nananontany groupe Star moa ny Rotary Club Tsimaroa dia tsy nisalasala izay nanolotanana izy ireo amin'ny fananganana ny fotodrasa famatsiana rano fisotro madio. Anjara biriky ny groupe Star no manatsara hatrany ny andavanandro mpiainan'ny mponina. Isan-taona dia tsy mitsahatra manohana ireo tetikasa tahaka izao groupe Star satria mahatsapa fa manana andraikitra amin'ny fanampiana ireo mpiara-bolana aminy. Dia mbola manatitra ny fankasitrana tompoko izao tetikasa izao fanampiana mponina eto amin'ity toerana. Kilalao isan'andro ataon'ny ankizilahy malagasy ny ankisisika izay endrika filalaovana baolina kitra ho an'ny eto Madagasikara dia sachet no atambatambatra no lasa baolina. Mikael Ramarla. Raha toka ny lalao amin'ny internet sy ny lalao manaraka ny teknôlôjia no voalaza fa mahasarika ny ankizy maro ankehitriny. Mbola maro amin'ireo ankizy malagasy no misafidy ny hanao kilalao gasy sy andanimbola. Kilalao isan'ireo mahavariana ireo zazalahy ankoatran'ny kalesa sy ny papango ny baolina kitra. Na ny filazan'izy ireo ankizy hoe ankisisika. Ho an'ny ety amin'ny Fokotany Ambodirano Vailava, malaza ny ankisisika indrindra amin'ny fotoana tsy fianaran'ny ankizy. Mizara ekipa 4 na 5 avy izy ireo amin'ity lalao ity ary samy manana ny anarana petaka avy ihany koa ireo ankizy ampitoviana amin'ireo mpilalao baolina kitra malaza ny ivelany. Lalao baolina teo zahay dia nisy sisisika dia nisy teo daholo no lalao baolina dia teo nijery baolina zaraina mitovy dia nataonay teo efatsefatra zao dia 5 miakatramin'ny gaolina Messi dia ny Krista dia eo daholo ny rehetrarehetra. Ela zao izy? Za zao Krista. Tsy mampaninona ireo ray aman-drenin'ireo ankizy kosa ny fanaovana ny ankisisika hoy izy ireo. Saingana misy aza izany tsy tokony atao ambany zavatra ny fianarana.
mampivelatra ny sain'ny ankizy ihany koa ny fiarahana amin'ny lalao toy izao raha ny fanazavana. So zany mba hoe fialambolon'ny ankizy eto aminay zany aloha zao dia izao baolina izao no tena mahafaly azy eto toerana. Tsy mampaninona mihitsy satria mba fisokafan'le sain zany no tena le fanatanjahantena le ohatr' izao zany mba fitazaina anazy eto. Manoko anay ihany ay fa izy zany tia baolina ity nohatra ny mahafinaritra ny ataony. Be da be na toy lalao ataony milonilony manao andrem-papango rivotra ireny izy manao tifitifotra fody eny dia tia baolina ity no ataony eo. Hita akaiky ity zao tia mangamanga ity mangamanga ny patalohany dia manao sous-vêtement ity. Fianarana aloha izy mazoto mandeha tsara. Tsy maintsy hoe manara-maso zany ianao satria tsy afaka miaraka ny kilalao sy ny fianarana fa rehefa vanim-potoana amin'le fialam-boly kely ohatr'izao dia mba afaka milalao izy avela malalaka ilalao. Ohatra ny anahy aloha zany tsy dia misy fotoana loatra amin'le hoe kilalao ohatrany satria misy zavatra ataony ankoatran'ny mianatra sy manao baolina dia tsy manana fotoana firy izy hoe ilalaovana zavatra hafa. Amin'ny ankapobeny ireo kilalao malaza fahiny no mbola hita eny anaty tanàna tahaka ny fanaovana tantara amin'ny vato, ny baolina, kalesa sy ny maro hafa. Maresaky iraisam-pirenena dia nanatanteraka fionana voalohany tamin'ireo filoham-pirenena anatin'ny vondrona Europeana i Emmanuel Macron izay nanomboka omaly tao Bruxelles. Nisongadina tamin'izany ny fananganana ny Fonds européen de défense fanindina eo amin'ny sarin'ny France 24. Vola mitetina 5.5 miliara euro vola ampiasaina anatin'ny Fonds européen de défense izay nitapaka nandritry ny fionana tamin'ireo firenena mikambana anatin'ny ty vondrona Europeana ity omaly tany Bruxelles. Ny fametrana ny fandriampahalemana, ny ady amin'ny asa fampiroroana, ny fananana miaramila iraisana amin'ireo firenena mikambana anatin'ny ty vondrona ity, ireo no isan'ny teboka ampiasana ity vola ity. Nisongadina nandritra ity fionana ity ihany koa ny filoha Frantsay Emmanuel Macron izay nanatrika voalohany zany amin'ny mahafiloham-pirenena azy. Ity filoham-pirenena ity izay ambaran'ny mpandinika fa hoendrika vaovao ho an'ny vondrona Europeana. Araky ny lahateny nandritra ny fotoanan'ny fampielezan-kevitra izay nilaza fa Europeana miova ho amin'ny tsaratsara kokoa ary miaro ny mponina ao aminy. Isan'ny nanamarika ity fionana tampony ity ihany koa ny mahakasika ny Brexit, ny fifampiresahana mahakasika ny fialan'ny Royaume-Uni. Nanambara ny Prime Ministra Britannique fa manana stratégie izay mety ho amin'ireo firenena mpiara-mombona antoka aminy. Tsisy ny fanelingelenana amin'ireo mponina hafa firenena mipetraka ao Royaume-Uni ary afaka migoky ireo tombotsoa toy ny teo aloha hatrany raha ny fanazavana. Itony zoma ho avy izao ny dinika eo amin'ireo firenena 20 mikambana anatin'ity vondrona Europeana ity. Isan'ny olona adinika amin'izany ny mahakasika ny lafin'ny toe-karena hanomezana antoka ireo mpiara-miasa amin'ny vondrona Europeana manerana izao tontolo izao. Alohan'ny sarana dia averina aminao ireo vaovao nisongadina tamin'ity alina ity. Eo amin'ny filoha Frantsay ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina aoriana ny fankalazana ny fetim-pirenena. Andrasana ny fahasahin'ny filoham-pirenena malagasy hiady ny fahazahoana tanteraka ny Élysée Pars. Mpitandro ny filaminana manodidina ny arivo no isana ny fitandronan'ny filaminana mandritry ny fetin'ny fahaleovantena isy ny fizavana karapanondro eny an-dalana ny aliny 20 jona. Ary farany mody zazalahy 20 isa no natao didipotra tamin'ny etsika didipotra fahobe izay nikarakarain'ny antoko malagasy miaramiainga androany tao amin'ny commune Ambohitrolo Mahitsy. Nanala fahasahiranana ny ray aman-dreny no tanjona tamin'izany. Dia izay mamarana ny vaovao tamin'ity alina ity. Nkasitrana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany soavamanitra dia veloma mifoda olo tompoko. Savony manitra Give nanolotra anao teo ny vaovao. Give, mandy anao. La 4G by Telma vous a présenté Ny vaovao. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. Un savoir-faire pour agrémenter vos cocktails.
fampalalam-bavao narahinao teo miaraka amin'ny spaghetti francia. Spaghetti francia, safidiko safidintsika. Ny vaovao miarahanao tamin'ny couche Malfix. Blue Line TV safidy tsara indrindra nanolotra anao teo. Ny vaovao